Falmiaraba antsika tsirairay avy indray tonga ity amin'ity alakamisy maraina fa 13 ny volana avrily ity ary manona fahasoavan'ny tompo amintsika tsirairay avy izay manaraka tsy tapaka an'izao mofinaina izao. Alohan'ny dirantsika amin'ny anio dia hiara hivavaka isika. Tompoandriamanitra eo, mbola misaotra anao izay fa mbola velonaina noho ny aminao. Misaotra noho ny fitantananao sy ny fiahianao ny tsirairay avy aminay. Misaotra ihany koa satria inonay tokoa, marina tokoa fa efa manamboatra izay mahasoa anay ianao. Efa avy ihany rehefa falimbavaka izay andrasanay aminao. Mety aiza ianao nikahery anay mandrakariva koa amboly faharetana ho anay tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lohatenin'ny mofinainantsika androany dia manao hoe modely ny fahamasinana. Modely ny fahamasinana nalaina amin'ny Hebreo 12:4 manao hoe mieza mitady fihavanana amin'ny olona rehetra ary fahamasinana, fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny tompo. Amen. Ireo olona mitana andraikitra mitoriny fahamarinan'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy kanefa tsy omban'ilay hery mahavelona avy amin'Andriamanitra dia tsy tena miasa ary tsy afaka ny ahazo antoka na ahomby na tsy ny asany. Tsy nabe ny fanompoana na ny famboniany faniriana no mankasitran'Andriamanitra, fa ny fitiavana sy ny fanoloran-tena na natanterahana ny asa na lehibe izany na kely. Ny tafiotra-ny fanoherana sy ny fandavana dia fomba hitarihan'Andriamanitra hialoka eo ambanin'ny elany, ahafahantsika mialoka eo ambanin'ny elany. Rehefa mandrakotra antsika ny rahona dia reny feony manao hoe fiadanana no avelako anareo, ny fiadanako no omeko anareo, tsy tahaka ny fanomezan'izao tontolo izao no fanomeko anareo. Ny fihetsy Kristy nanisy fofinaina ny mpianatra mba handraisan'ny fanahy masina sy nanome azy ireo ny fiadanana, dia toy ny rano indray mitete mialohan'ilay oram-batravatra nomena tamin'ny andron'ny Pentekosta. Nampahafantaran'i Jesosy ny mpianany fa araka ny androsoan'izy ireo amin'ny asa nankinina taminy dia hazava aminy kokoa ny tena toetry ny asa sy ny fomba tokony hanorenana ny fanjakan'i Kristy eto tany. Notendrena ho vavolombelon'ny mpamonjy izy ireo, natao hanambara izay efa hitany sy efa reny momba ny fitsanganany tamin'ny maty. Natao hamerina an'ireo tanam-pahasoavana naloka ny vavan'ny tompo izy ireo. Nifankazatra tamin'ny toetrany masina izy, asa masina no ny antsoroan'ny apôstôly raha naneho ny toetran'i Kristy tsy misy pentina tamin'ireo lehilahy sy vehivavy izy, ho fenitra eo amin'ny fiainany. Eto dia eto ny fiarah-miasan'ny mpianatra tamin'ilay ohatry ny fahamasinana. Hany ka nanjary mitovy toetra tamin'izy ireo ka afaka nampahafantatra n'izao tontolo izao ny didiny sy ny oha-piainany. Tokony hoe hodiniana tsara ireo lafiny tsirairay mampiavaka ny fiainan'ilay ohatra tsara indrindra, ary tokony hisy fifandraisana akaiky aminy amin'ny alalan'ny vavaka atao amin'ny finoana velona. Dia toy izany no ampiova ny toetrantsika feno fahalemena ho araky ny endriky ny toetrany izay be voninahitra. Amin'izany fomba izany no ahavonina ny mpampianatra ny fahamarinana hitaona fanahy maro eo amin'ny Kristy. Raha fitenina ny mofinainantsika androany dia tsisy raha te azo vokatra tsara isika eo amin'ny andry dia manandraikitra izay nanirahan'i Kristy antsika, dia tsy misy afa-tsy ny firaisana eo amin'ilay tompon'ny fahamasinana rery ihany. Isika dia mbola ao anatin'ny fahalotona maha olombelona antsika, fa mahafinaritra ery izany hoe miray amin'ilay masina indrindra ary izy manaiky iray amintsika mba hahatonga antsika ho masina tahaka azy. Mahafinaritra ihany koa hoe izy manaiky miara hiasa amintsika, hanatanteraka ny asany. Ny fisainan'ny olombelona sy ny eto amin'ity izao tontolo izao ity dia voafetra, ny zava-bitany koa voafetra, fa rehefa miaraka amin'ilay tsy manam-petra isika dia mahavita zavatra tsy manam-petra ihany koa. Rehefa miaraka amin'ilay manana ny fahefana rehetra ihany koa isika
dia mahavita zavatra mihoatra ny azo eritreretina saina, ary zany indrindra no hitaonana ny tsirairay avy mba tsy handeha araka ny fieritreretana ny iriny fony sy ny fisainany fony fotsiny ihany, fa satria tsy amin'ny haben'ny fanompoana na ny famboniany faniriana no ankasitan'Andriamanitra, fa ny fitiavana sy ny fanoloran-tena eo amin'ny Kristy. Dia mba ao aminao tokoa anie zany amin'ity maraina ity, ary niriko indrindra dia ho tafian'ny herin'ny tompo anao, feno ny fahasoavany, feno ny fanahy masina, ka mirapiratra ny voninahiny eo aminao. Afaka isika saotra anao zay ray ony amin'izany teninao zany amin'ity maraina ity. Misaotra tompo manaiky niaraka aminay, na dia ao anatin'ny fahotanay izahay dia tsy izany no jerenao fa ny faniriany fonay. Tianay mba ampitomboanao mandrakarivo zany ao anatinay, ka ahafahanay miaresy lahatra hatrany fa lehibe tokoa, ary tena zava-tsony miara-miasa aminao. Ampio ny izahay tsirairay avy eto anio mba ho modely mpiara-mombonantoka, mpiara-miasa aminao tokoa, ka hanova ny fomba hafijerenay, fomba fanaonay izahay, satria miaraka aminao, aminaran'i Jesosy. Amen.